Faly miaraba antsika rehetra indray ry ava-malala ampitomboana amintsika anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Fandaharana farany amin'ity taona 2024 ity nomanina ho antsika androany ity. Tsy andalina ny toy ny faminanian'i Daniela isika fa lohahevitra manokana no aroso ho antsika. Ny lohateny nomeko izany famelabelarana izany dia ny hoe ilay fanantenana ho an'izao tontolo izao. Amin'izao vaninandro iainantsika izao dia verevitra izao tontolo izao. Verevitra izy eo anoloan'ny fahasimban'ny tontolo iainana. Verevitra izy eo anoloan'ny fianaky ny loza isan-karazany miatra amin'ity planeta tany ity, tondra-drano, haintany, rivo mahery, volcan mirongatra, sy ny sisa. Verevitra zao tontolo zao eo anatrehan'ny hamaroan'ny olona maty ny anoanana. Ary faran'izay verevitra izy eo anatrehan'ity valanaretina Covid-19 ity. Vao tsy mifarana ny variant Delta dia efa misosoka indray ny variant Omicron. Efa manomboka mahazo vahana aty Europe ity variant farany izay nipotra avy any Afrika Atsimo ity. Aty Europe zao ary indrindra aty France sy Angleterre ary Allemagne dia efa mahatratra 3 hetsy isan'andro ny cas vaovao. Zany hoe amin'ireo firenena 3 ireo amin'ny herinandro farany amin'ny taona 2024 io dia hahatratra 10 hetsy sy 1 tapitrisa ny cas vaovao araka ny tombatombana ataon'ny mpikaroka. Ary tena vaka sy verevitra ireo manampahaizana sy ny mpitondra fanjakana satria efa natao daholo izay rehetra azo natao fa toa tsy voatohitra ity valanaretina ity. Eo anatrehan'izany toe-javatra rehetra mahaverevitra izany dia tiako ny hanambara amintsika ry havana androany fa misy ny fanantenana. Fanantenana izay hitantsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Zao tokoa ny voasoratra ao amin'ny Titos 2:2-7. Fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra, mampianatra antsika handà izay toe-panatsiaraka an'Andriamanitra sy ny filany zao tontolo zao, ary ho velona amin'ny onony sy ny marina, ary ny toe-panaraka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny zao, miandry ny fanantenana mahafinaritra sy ny fisehon'ny voninahitry'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy. Fanantenana no votoatin'ny resaka rehetra momba ny fiverenan'i Jesosy. Raha vao mamaky ny gazety na mihaino ny vaovao ao amin'ny fahitalavitra isan'andro isika dia mahita fa mahonena izao tontolo izao. Ary andaony hodiniana vetivety ny momba ny fiafaran'ny fiainantsika manokany na tiana na tsy tiana. Raha mahatra ny andron'ny tany dia tsy salasalana fa tsy maintsy ho faty isika, na matin'ny aretina, na matin'ny loza tampoka, na matin'ny fahanterana. Raha izay fotsiny no heverina dia tsy misy antenaina amin'izao fiainana izao. Izay no mahatonga ny apôstôly Paoly ilaza hoe misy ireo olona izay tsy mino an'i Kristy ka tsy manana fanantenana. Tesaloniana 2:4-7 no ahitantsika an'izay momba ny olona tsy manana fanantenana izay. Izay no nahatonga ny Paoly anazava amin'ny antsipriany ny momba ny fiverenan'i Jesosy amin'ny farany tantarany zanak'olombelona. Zao voasoratra ao amin'ny Tesaloniana 2:4-7. Fa tsy tianay tsy ho fantatrareo rahalany amin'izay mody mandry mba tsy hahalelovana tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray, dia toy izany koa no hitondran'Andriamanitra izay efa nody mandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika izay velona ka mbola mitoetra
mandra-piavy ny tompo dia tsy mba hialoha zay efa nodimandry tsy akory. Efa hitantsika tao amin'ny epistily ho an'ny Titosy teo koa fa io fiavian'i Kristy fanondrony io no antsony hoe fanantenana mahafinaritra. Fanantenana mahafinaritra zay zavatra iseho zay satria zay no amarana ny zava-miseho tsy misy azo antenaina eto amin'ity zao tontolo zao marary ity zao zay ahitanareo loza efa notanisaitsika teo aloha. Ity zao tontolo zao tsy misy fanantenana ity dia hosoloana amin'izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy 2:20 manao hoe ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho satria efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ny ranomasina tsy misy intsony. Ary Jesosy mihitsy ane no efa nilaza mialoha ny amin'io fiverenana io amin'ny Jaona 4:1-7 hoe aza malahelo ny fonareo minoa an'Andriamanitra ary minoa aiko ao an-trano raiky misy fitoerana maro ratsy zany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana anareo aho ary raha andeha amboatra fitoerana anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa. Io fiavian'ny fanondrony io no anisan'ny fampianarana hita ombianombieny ao amin'ny testamenta vaovao. Ambaran'ny Baiboly mazava tsara fa hitranga io fiaviany io ary lazainy raha teo ny fomba hitrangany. Zao nambaran'ny Jesosy ao amin'ny Matthieu 5:20-7 tamin'ireo mpianatra zay niaino azy tamin'izay fotoan'izay. Fa tahaka ny elatra avy any antsinana ka hita hatrany andrefana dia ho tahaka izany no hiaviany zanak'olona. Ary ao amin'ny Apokalipsy 2:7 dia zao koa voasoratra hoe indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy. Tsy ampianarin'ny Baiboly mihitsy zany hoe Jesosy ho avy miafinafiny zany. Ary ahoana ny fomba hitondrany Jesosy ireo voavonjy ireo voavitra Tesalonianina 1:4-7 ary rehefa afaka izany dia isika izay velona ka mbola nitoetra no akarina miaraka aminy ho eny amin'ny rahona hitsenan'ny tompo any amin'ny habakabaka. Ny teny tsara tsimpiany dia ilay hoe akarina miaraka aminy. Rehefa miresaka ny amin'io fampakarana amin'ny andro farany io Paoly ny zavatra tiany lazaina dia ilay fotoana zay ampakarana ny vahoaka an'Andriamanitra iaona amin'ny Jesosy rehefa avy eny amin'ny rahona lanitra eny amin'ny habakabaka izy. Ary dia mbola zay koa no hitantsika lazainy Paoly eo amin'ny Korintianina 1:12-15 indro zava-miafina no ambarako aminareo tsy hodimandry avokoa isika rehetra fa vetivety toy ny indray mipimaso rehefa maneno ny trompetra farany dia hovana isika rehetra fa ho tsofina ny trompetra ary ny maty hatsangana tsy ho lo intsony ary isika hovana. Raha fitiana ary ava-malala dia izao ary no zavatra hitranga. Voalohany a dia isy fiantsona manome baiko amin'ny teny frantsay dia hoe commandement zay le hitantsika eo amin'ny Tesalonianina 1:4-5. Ny faharoa dia misy ilay hoe feon'ny arkanjely Tesalonianina 1:4-5 ihany. Fahatelo a misy feon'ny trompetra. Rehefa maneno ny trompetra farany dia hovana isika fa ho tsofina ny trompetra ary ny maty hatsangana tsy ho lo intsony ary isika hovana. Korintianina 1:12-15. Faefatra zavatra mitranga mahatalanjona faran'izay mahatalanjona eny amin'ny lanitra. Matthieu 4:20-7 fa tahaka ny elatra avy any antsinanana ka hita hatrany andrefana dia ho tahaka izany ny havian'ny zanak'olona. Fahadimy ny maso rehetra ahita io toejava mitranga io. Apokalipsy 1:7 indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy. Fahenina isokatra midanadana ny fasana ary hitsangana amin'ny maty ireo maty eo amin'ny tompo, zany hoe ireo izay nanaiky azy ho mpamonjy alohany nahafatesany. Tesalonianina 1:4-5 sy Korintianina 1:12-15. Ireo toe-javatra izay iseho mandritry ny fiavian'i Kristy fanondrony sy ny fampiakarana ireo olona masina ireo no toe-javatra farany izay hita maso sy ren'ny sofina rehetra indrindra eo amin'ny tantaran'ny tany andre sy ahita ny olona rehetra
fanantenana ho asy ho anao zany ry havana. Tiako ny milaza aminareo ry havana fa ireo manampaizana amin'izao fotoana zao dia miezaka hikaroka sy hikatsaka zay any ambony tsy taka-maso any. Inona no antony? Mitady fanantenana izy, mitady fanazavana ny amin'ny avian'ny olombelona sy ny hoavy ny zanak'olombelona. Omaly 5 Desambra androny Noely 2024 dia niainga tao amin'ny base de lancement na fohy be fandefasana fusée tany a Kourou any a Guyane française, ny fusée Ariane 5 ECA zay nitondra ny télescope James Webb. Alefa any amin'ny 2.5 tapitrisa kilometatra any ambony tsy taka-maso any io télescope goava ambe io entiny fusée Ariane 5 ECA. 4.4 tonnes ny lanjany, 10 metatra faingo 5 ny avony, 4.5 metatra ny sakany. Aninona io télescope io? Ijery any amin'ny farany lavitra akoatry ny galaxie na vahan-danitra lavitra any izy, hikaroka ny zava-misy any zay mbola tsy hitan'ny mason'olombelona hatr'izay nisian'ity tany ity. Mitady zavatra ny manampahaizana, mitady zay mbola tsy hitan'ny maso, hanazavana ny zavatra mbola tsy fantatra, ny zava-manahirana. So any ambony tsy taka-maso any no misy ny vahaolana ny amin'izay mahaverevitra ny zanak'olombelona. Otrina hoe ianao ny vola nolanina amin'ny fandefasana ny télescope James Webb omaly io, 10 milliards dollars, 10 milliards de dollars, aritra 5 taona sy tapany io iraka ampanaovina ny James Webb io. Zao no teny nataon'ny filoha frantsay Emmanuel Macron momba io fusée nitondra ny télescope James Webb omaly io. Io no mission lehibe indrindra nalefa any ambony tsy taka-maso any, mampiseho ny fahaiza-manao ny olombelona hikaroka ny any ambony any. Mitady zavatra antenaina ny zanak'olombelona. Ny Baiboly dia manambara mazava ny amin'ilay fanantenana mahafinaritra dia ny fiverenan'i Jesosy Kristy ety an-tany, hamarana ny tantarany tany sy ny fahotana sy ny forongony mampahory ny zanak'olombelona. Andriamanitra nefa nanolotra vahaolana ho antsika zanak'olombelona. Tonga tety an-tany Jesosy 220 taona lasa zay nanolotra ny ainy ho avitra isolo ny mpanota. Dia izaho sy anao ne zany. Nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana tao Kalvarizy, nandatsaka ny rany hanavotana antsika tsy ho faty mandrakizay. Nitsangana tamin'ny maty izy tamin'ny andro fahatelo, nandresy ny fahafatesana, ary zany fandreseny zany dia atolony antsika zay mino azy. Zao nambara nefa 2000 taona lasa zay ry havana. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. 40 andro tao aorian'ny nahafatesany dia niakatra tany an-danitra izy. Inona zao ary no ataony any? Timoty 2:2-5. Fa iray no Andriamanitra, ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy zay olona, sady nanolotra ny tenany ho avitra isolo ny olona rehetra. Zany no asa ataony ho asy sy ho anao any an-danitra eo ankavan'Andriamanitra ankehitriny, mifona ho antsika. Ary zao voasoratra ao amin'ny Jaona 1:2-2, anaka, zany zavatra zany no soratako aminareo mba tsy hanotanareo. Ary misy manota dia mahana solo vava ao amin'ny ray isika, dia Jesosy Kristy ilay marina. Ary izy no avitra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany, fa noho ny an'izao tontolo zao ihany koa. Mpamonjy mahagaga Jesosy Kristy, vonamonjy antsika hatramin'ny farany izy. Ary efa vita io asa fanelanelanana ataony any an-danitra io, dia zao ny voasoratra ao amin'ny Hebreo 7:7-20. Ary tahaka ny nanendrena ny olona ho faty ndray mandeha,
ary rehefa afaka zany de izy fitsarana de tahaka zany koa Kristy rehefa natolotra indray mandeha hitondra ny otany maro dia iseho fanondrony tsy aminota am'izay miandry azy ho famonjena. Endreny akantony zany teny zany. Rehefa nanolotra ny ainy izy rehefa mifona ao antsika dia iseho fanondrony tsy aminota am'izay miandry azy ho famonjena. Rehefa malala ny fanontaniana zay mipetraka amiko sy aminao ankehitriny de zao: miandry azy ve isika? Miandry azy ve ianao? Io fiaviany io lay fanantenana mahafinaritra, io no fanantenana azo antoka ao antsika. Tsy eto am'ty zao tontolo zao ity no ahitantsika ny vahaolana maharitra avy any an-danitra. Ny vahaolana Andriamanitra irery ihany no manana ny vahaolana ao antsika. Jesosy io vahaolana io efa nasehony zany tamin'ny nanoloran'ny ainy amonjena antsika, ary iseho fanondrony izy ho fanatanterahana hatramin'ny farany ny fitiavany antsika. Fitiavana mandrakizay ny nitiavako anareo Andriamanitra. Misy toko sy andininy mahery ny arivo ao amin'ny baiboly ao manambara ny amin'io fiaviany fanondrony io. Ho hitantsika amin'ny fandarana manaraka ireo famantarana zay manambara mazava fa tsy ho ela intsony de ho avy izy. De ny ankehitriny nefa dia ilaitsika ny miomana. Tsy ampy ny mahalala fotsiny hoe ho avy izy, ho avy izy e. Tsy ampy le fahalalana fotsiny. Hita ao amin'ny Titosy 2:1-12 ka hatramin'ny 13 zay efa novakitsika tany aloha, ny amin'ny fiomanana ilaina. Fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra zay famonjena ny olona rehetra, mampianatra antsika handa zay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filany zao tontolo zao, ary ho velona amin'ny onony sy ny marina, ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra am'izao fiainana ankehitriny zao, miandry ny fanantenana mahafinaritra sy ny fisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy antsika dia Jesosy Kristy. Ry havana, tsy amelantsika ho irery Andriamanitra momba io fiomanana io zay mantsy no asan'ny fanahy masina. Jaona 2:4-5. Ary raha ho avy izy dia ampiaiky izao tontolo zao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ndao ary apetraka amin'Andriamanitra ny fiainantsika manontolo eo am-piandrasana ilay fanantenana mahafinaritra. Ivavaka isika ry havana. Andriamanitra, sotranao no ny teninao, ao amin'ny teninao no misy ny fanantenana. Eto am'izao tontolo zao no ahitana ny fahoriana sy ny fahaverezan-kevitra Andriamanitra, fa ao aminao arak'izay hita ao amin'ny teninao no misy ny fanantenana, de ilay fanantenana mahafinaritra ilay iverenan'i Jesosy. Amarana ny tantaran'ny fahoriana, amarana ny tantaran'ny fahotana, amarana ny tantaran'ny aretina zay mahaverevitra izao tontolo zao. Sotra Jesosy eo no zany fanantenana izany. Tianao zahay mba ho vonina amin'ny fiavinao io. Ary ankehitriny Tompo, de mazava aminay fa izao no androm-pahasoavana tokony homananay hitsenananao. Ary hita ao amin'ny teninao ny taridalana sy ny toromarika rehetra ahatonga anay ho vonina isanandro. Ary misaotra anao koa satria tsy mamela anay ho irery ianao am'izany fiomanana izany. Ilay fiomanana moa dia ny fiandaniana tanteraka aminao ary ny fialana amin'ny ratsy zay nahatonga ny ozona teto amin'ity tany ity. Ary misaotra anao satria tsy avelanao irery zay, fa asan'ny fanahy masina zay nampanantenainao ny anoana anay, hitarika anay, hisakambona anay isanandro ka azahoanay ny fandresena zay efa azon'ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana rahateo. Dia mitondra-bavaka ny mpiaino rehetra Tompo, mba hiandany tanteraka aminao izy, hisafidy ny andray ny famonjenao ary ny hiomana isanandro amin'ny fiaviany zanakao. Misaotra Andriamanitra ray eo no ilay fanantenana mahafinaritra, ary ampitoera ty ampona ilalina izany fanantenana izany, ka tsy angozozo izahay na inona mitranga eto amin'ity tany ity, eo am-piandrasana ilay fiavinao azo antoka tokoa. Amin'ny anaran'i Jesosy no ametrahanay izany vavaka izany. Amen.
dia misaotra antsika rehetra ry havana nahatra hatramin'ny farany ary manome fotoana antsika indray amin'ny fotoana manaraka ho amintsika rehetra ny fiadanany tompo amen.